Toy izao ndray avana ny teny zaraina zay omenantsika anio. Paoly ao amin'ny Kristy ianao. Paoly dia mpanompon'i Kristy voatokana ho amin'ny filazantsara. Araka ny voasoratra amin'ny Romanina toko voalohany andiny voalohany amin'ny anaran'i Jesosy hoe Paoly, mpanompon'i Jesosy Kristy, voantso apôstôly, voatokana ho amin'ny filazantsara an'Andriamanitra. Manana ny herin'Andriamanitra mampiaiky ny jentilisa. Araka ny amin'ny Romanina toko voalohany andiny fahadimy amin'ny anaran'i Jesosy hoe izay nandraisanay fahasoavana sy ny maha-apôstôly anay ahatonga fanekena sy finoana ho voninahitry ny anarany any amin'ny jentilisa rehetra. Ianao koa toy izany. Araka ny amin'ny Romanina toko voalohany andiny fahaenina amin'ny anaran'i Jesosy hoe ary anareo koa izay isan'ireny dia voantso ho an'i Jesosy Kristy. Matoky vavaka isika. Ray eo, ampianaro ao, ahay anetry tena mba hisandratan'ny voninahitra ao amin'izay zavatra ampanaovinao ahy. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. Amen. Mandram-peona tompoko fiadanane.